Efa amam-polo taonany izay no nijery izay fianakaviany i Mahafaly Ronaldo, tovolahy kely mananika ny faha-13 taonany, monina tany Sambava. Ny talenta kely izay ananany amin'ny fahafahana manao souplesse amin'ny fihetseham-batana iray manontolo tahaka ny biby no hany mba hitadiavany vola hividianany sakafo raha ny nambarany, ary tsy manana trano sy ny fianakaviana mandre azy izy. Nambarany fa tsy fantany izay ray aman-dreny sy ny fianakaviany fa efa lova an-tsofina sisa no henony fa toa zaza nahilika ka nariana fony fahakeliny izy ka izany atao hoe Bebe Ernestine monina tany Vohemar no nitaiza azy hatramin'ny fahakeliny. Vao maty io Bebe Ernestine io, tsy hitany intsony izay notodiany ka efa mitety faritra maro amin'ny fampisehoana talenta izay kely ananany izy azahoany vola ataony vatsy. Niainga tany Vohemar ary izao tonga ao Sambava izao, raha ny nambaran'i Mahafaly Ronaldo. Azovy agnaragnanao zandry. Ronaldo zany izy raha be aminay. Izy kareboka Ronaldo Mahafaly. Azovy agnaragny papanao. Tsy haiko agnaragny mamanao. Tsy haiko agnaragny papako. Azovy ny tarimanao. Matevavy zegny tarimo za le tsy balahely zegny. Izy boka edy aza boka eboka nitariminy za balahely zegny izy boka eboka narary izy. Efa le narary izy, naty izy. Karaha igny boka tsy hay mama, karaha igny zay tsy hay, karaha zay boka tsy hay papa karaha igny, za eboka lasa nirenireny zegny zaho, tsy hay mama, tsy hay papa, eboka ave maro zegny, boka ave maro zegny. Dia vita fo baka tagny zay tsy tonga agnaty mobily zegny, avy aloha zegny e mangala kado zegny. Ireo mponina ao Marotsihoazo Analamboanio ao Sambava no nangoraka azy ka nikarakara azy hatramin'ny faha-21 ny volana janoary lasa teo hatramin'ity androany ity. Nandeha taminay tary io nivôlagna fô za mahay talenta souple de izy avy teo taminay 500 mizaha ozy ke anao mahavy e, za koa zay avy teo taminay nagnontany izy de nazavaina aminay tany naviany, zay avy teo taminay nahinan-kinaka taminazy igny bôka namianay hanigny fô eky izy no nisy zaza tsy hainay tany naviany de izy avy teo namianay hanigny igny ka fa fôlakandro igny aminay nandeha tamy président Mena tagny zahay Nagnazava i raha i taminazy, misy zaza avy takagny tsy hainy zôvy izy, tsy hainay fô eky faviany, fô noho izy maha zaza izy oza izy niresiky, ke zegny. Amin'izao fotoana izao, manao antso avo ho an'ireo fianakaviany na ihany koa ireo izay mahafantatra azy i Ronaldo kely mba hijery azy ao amin'ny fokontany Marotsihoazo Andalamboanio ao Sambava ao. Antso ihany koa ataony ho an'ireo izay mandala tanana afaka manampy azy.